Komunina efatra ihany amin'ireo raika ambin'ny folo mandrafitra ny distrikan'ny Ambatoboeny no mba mahazo ny RNM. Antony, 20 watts fotsiny ny tanjaky ny emetteur radio eto. Ny eto an-tampon-tanana fotsiny kosa no mahazo ny televisiona malagasy. Tsy misy mahazo ny komunina manodidina. 150 watts ny emetteur télé, 550 watts fotsiny mandeha. Mampihomehy sady mampalahelo koa ny mahita ny toerana antenne ny manjerim-panjakana aty Ambatoboeny. Ambonin'ny sinibeny drano ny jirama araka ny ahitantsika azy amin'ny sary izao. Efa vita tanteraka ny biraovaovaon'ny RNM TVM eto Ambatoboeny. Ny fotoana hifindrana sisa no andrasana. Toy ny fanaon'ny ministry serasera ary Laurent Rajason dia misy hatrany ny fioanana sy fivoriana fohifohy hiarahany amin'ny mpiasa.